Ya, eto amin'ny karotona an'izao fotoana izao moa zany dia tonga eto ny AGNCTM, Association des guides nationaux et des chauffeurs touristiques de Madagascar, participer amin'ny conférence de haut niveau sur le tourisme izay organisen'ny ministre Roland Ratsiraka moa niaraka amin'ny ministre vaovao. Tonga eto satria mahatsiaro fa responsable ary manandraikitra eo manoloana ny zava-ditranga eto amin'ny sehatrin'ny tourisme en général eto Madagasikara. Ny zavatra tena evokena anatin'ny fahatongavana eto indrindrindrindra zany dia tena tia metraka ny resaka insécurité a, tia metraka ny avantage a sy ny karazana ataontsika hoe tombontsoa tokony ho azon'ny gida rehefa eo fanatanterahana ny asany, hoe manana zon'ny gida mba ho serin, mba hilamitsaina miasa. Ka tato ato no anjery ny vaovao faraparan'izay hitantsika nefa ny gida zany dia tena sahirana amin'izao fotoana izao satria ny matahotra na ny voky ny trano andeha hiasa ary na ny andeha anao ny andraikitra na mahampagida ary amin'izao lasa mampitahotra satria anankiroa izay any espace d'une semaine anankiroa ny gida izay maty, maty voatifitra amperinasa maromaro ny voaendaka voan'ny ataky a sy nyretraretra miaraka amin'ny client zay entiny a. Noho izany dia mijoro ny AGNCTM, mijoro ny AGNCTM mba manaitra mitondra fanairana ho an'ny tompony andraikitra ny andraisandrareo andraikitra mba hahita fahaolana amin'izao zavatra mitranga izao satria tena miatra manaina ilay asa ankehitriny.